Atolotry ny XL Radio sy ny Birila Rent ary ny Fama ho anareo mandritra ity herinandro ity ny fizarana voalohany amin'ilay tantara mitondra lohateny hoe. Mistery maintin'Ambohikaizina. Tantara nosoratan'i Oram-panala, novelomin'i. Zavona Rakoto, Jules. Niaraka tamin'i Aina Ravaka, Anja Rakotomalala. Vitsika Fanahy. Ary ny mpanoratra. Nandre feo sy nanatontosa, Antso Mikaiasy. Mba tena vaovao tamiko koa aloha iny matière nataontsika teo iny ry zareo a! Marina e! Tsapako ho tena sahirana mihitsy aho nandray azy teo. Mampime ahy e! Fa inona kosa no mampime an'i Njiva amin'izany ka? Kalemy kosa ange tena mampime e! Izy aza mahay be io milaza fa sahirana ko maika moa fa tsika. Tsy tokony i Lery mihitsy no hitaraina aty amintsika e! Aa, na zany kosa aza ve dia tokony hihomehy azy ianao e! Ary tena ohatran'ny tena miaro an'i Rafetra foana anie ndry izany e! Sa. Namako io ka rariny ary raha mba hiaro azy. Sa mahita azy tsotra toy io dia manararaotra? Fa iza no milaza aminao fa manararaotra an'i Rafetra e? An? Sady tsisy irarahiako an'izany e! Lery aza tsy tezitra. Sady tsy naman-dry irery koa io fa namana iaraha-manana. Eish. Hum. Eo dia mba manome tsara velatsihy io namana iaraha-manana aloha nefa hitako ery ny tsy fitiavan'izy telo an'i Fetra. Hitako menatra sy nangahiahy kely ery Fetra nanoloana an'i Diary. Hum, Diary anefa vendratra sy rikoriko ery mijery azy ambony ambany. Hitako izao fa tsy fitiava-namana no iarahan'ireto an'i Fetra fa noho ny fahaizany fotsiny. Raha tena namana marina ianao tsy tokony hihomehy azy mihitsy e! Ee, aoka izay ka! Zavatra kely ohatr'izany ve dia hampifamaly anareo e! Ajanony any izany resaka izany. Hita hoa giko! Izay olona ohatran'io ve dia hita iadivana? Sa mba misy zavatra lafo vidy eny amin'ny vatana eny no mahasaro-piaran-dritaka an'iny e? Jereo anie ity paoziny e! Hum! Mahantra velona be! Amin'ny fomba ahoana koa no ahaizako an'ity taranja ity e? Tena tsapako ho sahirana mihitsy aho rehefa mianatra azy. Eny e, soa aloha fa mba tsotra sy mora ifandraisana ilay ramose ka mba afaka manantona moramora azy rehefa ilay vita iny ny cours. Dia eo manararaotra manontany azy amin'izay zavatra tsy hay rehetra. Fa raha tsy izany angamba dia asa fotsiny e. Izany eo ihany fa mba ahoana re nataon'i Njiva sy Diary ireny e? I Njiva moa nomeny zavatra nolazaiko, fa i Diary kosa nijery ambony ambany ny tavako ary nitsikera avy hatrany izay kely mba nananako. Nitory ny fahatrako avokoa ny zavatra rehetra navoakan'ny vavany. Sambatra indray moa niaro sy nanampy ahy nanoloana ny fanesoana nataon'i Njiva. Izy irery ihany no hany mba namako tena tsy mahafoy ahy e. Olona toa azy ireny tokoa no tena atao hoe namana. Mendrika antsoina hoe sakaiza e! Ho an'i Njiva manokana, tsy fidiny azy ve no miaraka amiko? Eny e! Tsy fidiny satria noho za manampy azy foana amin'ny fianarana. Raha tsy nisy ahy mantsy lery tsy mi-passe troisième année. Ho an'i Diary indray, tsy raharahany aho na dia hoe tsy hanampy azy aza. Satria na mahay na tsy mahay dia mazava ho azy fa mi-passe foana. Ananany mantsy ny vola e. Ka tsy misy dikany aminy ny mividy diplôme. Hum. Tena nanenenako tongotra aman-tanana mihitsy ny triko fitiavana tamin'iny zazavavy iny ka. Tena marina moa. Tena nitomany randrana tsy mendrika ny tena mihitsy aho. Taorian'ny nilazako mantsy fa tia azy aho dia toy ny hoe mijery maloto izany ny fijeriny ahy. Ary nanomboka teo dia tena ny fankahalana no nibahana tao an-tsainy tao. Eny e, jamban'ny fitiavana aho tamin'ireny ka tsy mba nandinika kely akory hoe Bandy tsy misy atokona sy mitrongy vao homana tahaka izao no andeha hitory fitiavana amin'ny olona ohatr'ireny. Saingy mba niangaran'ny vintana fotsiny dia mba nananay anjara toerana teny amin'ny anjerimanontolo e. N'inon'inona ataon'i Diaria dia tsy ho lefy ato-poko mihitsy ny fitiavana azy. Saingy ampandeferiko fotsiny satria efa lasan'olona ny fony. Olona mahavita izay ilainy sy mahavidy izay zavatra tiany e. Izay no endrasan'ny olona tahaka ireny. Hum, ty izaho koa ty toa mandefa fisainana lavitra ery. Aleo rangahy mamonjy fandriana amin'izay ah. Mbola maika hianatra mantsy rahampitsoko. Aleo asiana fivavahana ihany aloha. Fetra! Fetra! Ah? Tena variana be ne elah zany e! Fa misy inona? Oadray! Azafady sambatra a! Angaha moa akia dia misy inona fa ity fianarana ity no tena manahirana. Zany? Fa zao tokoa letsy a! Miresaka fianarana ihany elah. Aa dia ahoana? Mba ampio kely lesy za amin'ilay devoir farany teo a! Tena tsy haiko mihitsy mantsy ilay izy. Zany ve? Ie e! Eny e! Na za koa aza anie alina be omaly vao natory fa variana niketrika an'iny foana e! Zany? Hum, fa haiko ihany ilay izy ny farany ka! Izay elah lehibe fikirizana sy bosista be izay mihitsy no nahafantarako an'lah hatramin'izay. Hay! Izay koa dia be dokadoka a! Farany aza za hanitsaka eo. Fa oviana anefa aloha ianao no ampianarina e? Tsika koa toa variana mifanany ihany fotsiny eto ko. Miankina amin'lah ihany ka. Na zao dia zao ara hozy izy elah dia mety tsy maninona fa vonona foana za e! Tena be any ihany koa anie ity sambatra ity e! Hay! Marina e! Ka hitako kosa anie letsy fa marina izany e! Marina izany saingy diso kely koa nefa. Inona izao no mahadiso an'izany ka? Ka satria mbola miverina tsika ny hariva. Hay tokoa moa. Ie. Fa andao amin'izay akia hiala teto dia hamonjy toerana aloha fa taraiky eto isika. Andao ary e. Aza adino mivavaka alohan'ny hiatrehana akoro a. Ie. Diary e! Diary e! Mifoha zanaka fa maraina ny andro. Efa efa maraina ny andro e. Misaotra betsaka namory papa a. Diary e! Ahoana ry papa? Mila miresaka kely tsika mianaka. Tsy le dieso kosa dia mba sermonina indray izany Rabainina a! Efa lehibe ianao izao anaka. Dia maninona? Inoako fa mba efa mahita lalana tokony hizorana amin'izay. Zay indray Rabainina zay a! Tonga rangahy dia ajanony ahy izany resaka izany a! Efa haiko mantsy ny tohiny. Efa laniko tsianjery mihitsy aza ko. Aa! Aza tapahana mihitsy aloha ny teniko e! Ka inona ary Izany e? mihitsy no resahantsika eto. Ka kozio avy hatrany rangahy fa nareo koa ne midorororo be e! Le sipa maika hiverina hatory. Ka hitanao Diary, Aa! marina fa ananantsika ny vola, Dia ananantsika maninona? ny harena, ary tsy misy afa-tsy ianao ny zanakay mivady. Noho izany ry Diary, dia faly izahay raha mba ianao no hendry sy mba ho matotra amin'izay. Satria raha manimaninona ianao dia mba ho aiza moa izahay? Izao zavatra rehetra nangatahanao dia azonao avokoa. Fa ny fahendrena avy aminao ry Diary no mba valiny andrasanay aminao. Azafady aloha Rabainina a! Mbola tsy ampy mihitsy izao aloha ny kajy. Mbola mila manala sy manao revy tsara aloha. Matotra ahoana koa ary ny tenanay anie mbola tanora loatra e! Mbola tanora loatra tokoa ianao anaka. Mivavaka ho anao foana aho. Zanako tiako foana ianao. Ivavao tsara mihitsy e! Eh! Mety mba hanahoana re ny fiainan'ity zanako ity e! Tsy kivy aho fa indray andro any mbola hiova foana e! Ankiniko amin'Andriamanitra foana ny fiainanay. Tena ohatran'ny mamay be ry reto izany andro izany a! Tsy aleo ve tena mba maka vara kely mihitsy aloha dia mba mandraindray labiera glacé kely ihany e? Sa ahoana hozy izy nareo ka? Aza manahy fa za sy Diary daholo no miantoka ny lany rehetra e! Za angamba letsy ry Njiva aloha tena tsy afaka. Marina e, tena mbola misy fotoana vonjena anie lesy za e! Tsy tena tonga indray le tika tsy. Elah anie lty efa misondro fotsiny fa tsy miala vola e! Tsy. Dia mbola eo ihany no mamilafila eo. Tsy. Tena miala tsiny letsy a! Sady aleo koa rangahy hiala any oa! Manamaimbo bara fotsiny. Za aloha tsy mba hiarerevy amin'io e! Raha tsy inona ko. Soa ihany aza fa nandalo ery fa raha tsy izany dia za miala. Io indray fetra fa mangahiahy kely nare an'ilay teny feno fanambaniana ataon'i Diary. Jereo anie ity izy e, menatra sy mitapify ery. Ary nareo roa vavy ka handeha sa hijanona hiaraka aminay? Nijery azy fetra avy hatrany ny aiko rehefa nanontanian'i Njiva hoe hanaraka azy sa tsia. Hitako hoe tsy fidiny azy fa noho ny tahotra azy ireo fotsiny dia manaiky tsy fidiny. Somary zanak'olona sahirana ihany koa mantsy izy ka noho izany dia manaiky tsy sazoka. Raha tsy manaiky mantsy dia tapaka hatreo ny goûter kely sy ny isan-karazany amin'izy ireo. Za koa aloha tsy afaka e! Mbola nomana ny enti-mody hotsaraina rahampitso aho io. Ka andao ary Diary sy Aiko handeha fa tsy avelao amin'ny manam-pahaizana hiala fa ma. Ndao ary e! Tena mba vaovao ratsy indray iny nolazain'ny chef de mention iny a! Marina moa, nifezaka avy hatrany aho naheno an'ilay vaovao. Hanao stage hono. Eny e, izany koa ve moa ratsy e? Za fotsiny no miferinaina satria mieritreritra an'ireo fitaovana rehetra ilaina amin'izany. Haiko mantsy fa manomana vola be indray hoentina amin'io. Iny izao dia efa olana iray. Sady raha ny araka ny voalazan-dramose dia toerana tena lavitra no andehanana. Any amin'izany atao hoe Berotra izany. Raha ny fahalalako aloha dia toerana mbola tena tara ara-pivoarana io e. Izany rehetra izany izao dia efa mahakivy avokoa. Ny ankizy anefa vao naheno an'izany dia nihoraka aok'izany. Tao no nitsinjaka, nihirahira, anisan'izany i Njiva sy Diary. I Aiko moa manaraka eny foana. Za sambatra indray toa niakana tsy nisy nahateny. Hum, ho henjana ihany izy ity ka. Rahampitso moa izany vao fantatra ireo iray groupe aminay e. Satria rahampitso ny fotoana nomen'ilay chef de mention fa hizarany ary Amoahan'ny andro andehanana ihany koa. Fetra, eo indray elah fa variana be an! Ie, tena variana tokoa ary sambatra an! Fa inona indray ary hono no mahavariana an'lah e? An? Fa ny mahakasika an'ity stage ataontsika ity ka! Heverin-dry fa moramora moa ny hiatrehana an'izany e! Ny vola, ny sakafo, ny lamba. Ny iray groupe koa amin'io mbola tsy hay hoe iza. Marina tokoa aloha ny an'lah e! Na za koa ary mba vaky mihitsy ny lohako fa elah tokoa teo niteny hoe mbola tsy fantatra izay iray groupe. Fa maninona kosa ka? Angaha elah tsy faly raha misy miaraka amin'lah? Sa le mandeha irery mihitsy no tianao? Tsy any mihitsy ka! Sady tena tsy azon-dry mihitsy le izy. Hazavao ary e! Heveriny rehefa misy zava-banona moa any raha toa ka i Diary sy i Njiva no ray groupe amin'ry ihany e! Izany tokoa moa e! Sa tian-dry raha ry zareo no mankany dia miaraka aminao? Mba alefaso lavitra ny saina ry sambatra a! Iny tokoa letsy no tsy hitako a! Dia ahoana tokoa raha izany no misy? Mivavaka mafy fotsiny tsika dia hita eo izay atao e! Sa ahoana? Eny ary e! Araka ny fotoana nomen'i Ramose dia androany no hahafantarana ireo mety ho iray groupe amin'ny tsirairay. Izany hoe ho fantatra androany izany izay tena hiara-hiasa. Tena grave ihany ity ka. Tena henjana ity fanomanana an'ity licence ity. Miraharaha ihany izy ity e. Oay, iny eny ramose fa tany. Ary inona iny zavatra fotsifotsy lavalava hoentiny eny amin'ny tanany iny? Humm. Hay horonan-taratasy e. Dia inona anefa ka. Ary toa tsy manentana fitondrana isan'andro anie izany fa toa iny monja fotsiny no hitako eny an-tanana eny. Sa taratasy misy ny lisitry ny groupe tsirairay e? Iny izy fa namonjy ny seza fipetrahana. Ary niaraka tamin'izay dia nangina avokoa ny ankizy rehetrarehetra. Hitako eny amin'ny endriky ny tsirairay fa vonona avy hatrany na dia rahampitso dia rahampitso ihany aza no hanainga. Izaho kosa toa sanganehana ihany satria mahazo laka loatra ny fahantrana mantsy ka manery ahy ho kivy e. Eny e, izany eo ihany fa ahoana no mety ho valin'ny fizarana groupe eto? Iny kosa eny fa navelatry ramose ilay taratasy ngeza be ary aleo amin'izay hifantoka amin'izay ho lazainy eo e. Hanomboka amin'ny fizarana groupe tsika izao an! Fa mialohan'izany dia hanazava tsara ny plan rehetra hahatongavana any aho. Andiany fahatelo amin'ny fitsidihana ataonareo manko ity an! Koa aorian'izany dia tsy hisy mpitarika intsony nareo. Azafady tompoko raha hametraka fanontaniana kely? Hay! Ho eto ny fanontanianao fa tsy maninona ka! Izany hoe tsy hanaraka anay any izany ramose e? Mazava ho azy. Fa mbola hivory izay mpampianatra andraikitra anareo dia ho hita eo ihany izay tohiny. Tena milay kosa zany ry zalahy a! Tena filinina be indray zany amin'ity indray mitoraka ity ko! Sa ahoana? Rehefa avy nanazava ny plan rehetra ramose dia nizara ny groupe avy hatrany ary fantatra teo fa izay dimy mianadahy no iray groupe dia i Diary, Njiva sy Aiko ary izaho sy Fetra. Indrisy fa tafaraka ihany izahay na dia efa nivavaka mafy ary mba tsy hiarahana amin-dry zareo. Tsy hoe tsy fitiavana azy ireo no antony fa mba hifantohana tanteraka amin'ny zavatra izay atao any. Satria tsy mora mantsy io. Eny e! Hanaraka ny tenin'i Fetra hoe ankinina amin'Andriamanitra fa Izy no mahalala izay mahasoa. Ary mba ahoana marina ary hozy izy Fetra nahare an'iny fizarana iny? Mino aho fa kivy izy izay an! Izay koa moa tsy tafaresaka rehefa ilay nivoaka avy tao an-tsekoly iny ko. Izy tonga dia lasa avy hatrany. Raha afaka ampitso hono no hanainga. Nefa ny vatsy sy ny fitafiana ilaina amin'izany aza tsy mbola misy vonona akory. Eo indrindra mantsy izao no tena olana ko. Dia aiza indray no hahita vary ho entina amin'izany ka? An? Nefa na dia ny antsasaky ny fotsimbary tokony ho entina any aza tsy misy ato amiko. Eo amin'ny resaka vola indray mba misy kely ihany. Saingy tsy mahafeno ny mari-bola ampiasaina amin'izany e. Hum. Tena mila ho kivy aho ka. Tena marina e. Tena aleo rangahy miresaka amin'i Sambatra aloha. Mino aho fa mahita vahaolana amin'izao izy. Aleo tena izay no atao e. Ary efa tena manakaiky anie izany fotoana izany e. Dia ahoana no atao ka? Tena tapaka ny hevitro e. Tena hiresaka aminy aho. Sady sur aho fa ao an-tranony ao izy amin'izao fotoana izao. Ody ô! Ody e! Mandroso fa mikatona fotsiny io e! Zalahy misambatra. Hay ve elah ihany e! Ao maka seza dia mipetrapetraha letsy ry Fetra a! Humm, misaotra betsaka akia. Ka inona ary hono sady vaovao nentin'lah e? Ary angaha moa elah io tsy tokony efa hanomana ny entana rehetra hoentina any amin'ny stage ka? Tena momba an'izay mihitsy akia no ahatongavako aty amin-dry io izao a! Fa ahoana? Fa misy inona toa malok'endrika be elah? Lazao letsy raha misy olana fa vonona ny hanampy an'lah za a! Sambatra a! Ahoana? Tena mba vonjeo aloha akia za a! Tena very hevitra aho. Ka inona ary ny azoko hanampiana an'lah e? Raha mba azo atao dia mba ampanero vary aloha akia za dia rehefa miverina avy any amin'ny stage tsika dia mba mamerina ny anao miadana za. Mampalahelo ery ny paozin'i Fetra mitaraina sy mikokoatra aloha eo ambonin'io seza baolina io. Hay ve izany e! Efa misy fotsimbary nomaniko an'lah ao ka! Andraso fa alaiko avy eo an! Sambatra. Hoe ahoana? Fa maninona kay ianao no manao an'izany amiko? Fetra, namako elah ary tena tiako. Ka raha misy mahaory an'lah dia mba mahory sy mangirifiry anah koa. Dia misaotra betsaka akia amin'izany fitiava-namana lehibe izany a. Humm, tsisy fisaorana e. Tena tsy mba ho voavaliko izao ataonao ahy izao. Marina e. Hay, Fetra koa. Aza matahotra ndry fa vatany vao tafaverina avy any isika dia averiko ny anao. Aa, Fetra a, efa nafoiko ho an'lah io ka. Tsy averina izany intsony fa fanampiana avy amin'ny fo madio io. Sady raha misy aza ny olona tena nanampy anah dia elah. Satria rehefa misy zavatra tsy haiko dia elah no manoro sy mandany fotoana anah eto. Noho izany ry Fetra dia za ary no tokony misaotra betsaka indrindra amin'ny zavatra nataon'lah. Dia samy mividy izay mba tiany hohanina avokoa ny ankizy tao anatin'ny fiara. Izany hoe. Entana efa nangonina teny amin'ny fiantsonana io no ho atao goûter e. Tao no nividy voanjo, biscuits sy ny isan-karazany e. Saika ireo avokoa no novidian'ny tsirairay. Fa ny an'i Njiva sy Diary ary Aiko moa dia mazava ho azy fa irony karazana zava-pisotro misy alikaola irony. Gaga aok'izany ramose raha nahita an'i Njiva namatratra an'ilay Toaka gasy tao anatin'ny gony ary tena tsy nahateny mihitsy aza izy nanoloana an'izany. Dia ahoana izany no fomba iarahana amin'ireto any ka? Hum. Tena kivy sahady aho ka. Raha araka ny fanazavana azy mantsy dia hoe mizara roa ny naoty. Dia ny naotin'ny groupe sy ny tsirairay izany. Roa no mifameno ka. Raha tsara ireo dia mahazo naoty tsara ianao izany. Fa raha sanatria kosa moa ratsy dia araka izay no mivoaka eo. Soa ihany aloha fa mba nandeha naka aty ramose e. Eny fa na dia hoe tsy niaraka hipetraka aminay aza. Oay! Ary tena variana be ery anie izaho izany e. Aleo rangahy mifantoka tsara amin'ny dia amin'izay aloha. Ety imason'i ramose aza moa ohatr'izao no ataon'ireto. Maika fa rehefa mandeha irery e! Dia ho raharaha ny anay sy Fetra raha izay. Ary sambatra sy Rafetra zany anie ohatran'ny tsy ahitana teny mihitsy e! Sa ve tsy tsapanareo hoe tena feeling be ty indray mitoraka ity hoa? Ka inona moa ry reto no tokony hiresahanay eo a? Izaho aloha tsy manan-ko lazaina fa Fetra no tsy haiko. Dia toy izany ihany koa lesy ny aty Ranjiva a! Sa kosa ilay tena miaraka aminay no tsy revinareo mitsam a? Afaka tonga dia dia kosihina aty mihitsy raha ohatra ka hoe mety aminareo ilay izy e! Dia afaka tonga dia misaraka tsy misy raorao. Fa ianao ve Ranjiva adala? Ka hita fa zany ko! Sa tsy marina izany e? Ie, marina tokoa izany. Fa mba hainao moa hoe ahoana ny hanjo antsika raha ilaozan'izareo tsika? Dia inona ny hirarahiko an'izany e? Dia raha ilaozany koa izao dia maninona ka? Sa izy ireo andriamanitrako sa andrianako? Mba alefaso lavitra ny saina ry Njiva a! Alefa lavitra ahoana e? Reo anie ny mazaoro ampianarantsika e! Afaka manala sy mirevy be tsika aty satria efa serena fa tsy maintsy hoe ho tsara ny naoty. Fa raha sanatria kosa tsy tafaraka amin'ireo tsika dia mifanohitra amin'izay ny zavatra rehetra. Ary tena marina tokoa izany tenenin-dry izany a! Ary ry ka tena olona tena misaina be mihitsy. Tena sûr mihitsy rangahy ry haiko a! Tena mikitroka be anie izany ala aty izany e! Marina e! Jereo anie ry Sambatra e! Vaho tsara anie, jereo fa tena mikitroka be tsy misy hirika na kely akory aza. Tena marina tokoa izany. Maizina tanteraka. Na ny taratr'ilay masoandro mena madiva hilentika aza zara raha mahataratra aty amintsika akory. Manana ala tokoa kizokizo be. Fa tsy misy olona mipetraka mihitsy izany aty e? Raha ny fahafantarako azy aloha tsy misy mihitsy aty e. Telo andro mantsy isika no tety ambonin'ny fiara. Zana raha nahitana na dia tanàna kely akory aza. Iza koa moa nanorim-ponenana amin'ny toerana tahaka itony e? Marina ity tsy mbola isan'irony atao hoe olon-dia irony? Humm. Mba jereo kely hoe azafady ry sambatra hoe amin'ny firy izao azafady? Andraso fa jereko amin'ny telefaonina ary hoe amin'ny valo ora alina izao ry Fetra. Humm. Hitako moa ny ankizy efa raiki-tory daholo ka. Professeur sy ny mpamily ary tsika roa sisa no mbola taraiky eto. Marina tokoa izany. Na za koa aza anie re tsy ohatran'ny mba hatory kely amin'izay aloha e. Mavesatra be ny nofo. Izany e. Tsy maninona ary fa matoria aloha e. Za ohatran'ny mbola tsy te hatory. Eny ary e. Fetro ô. Ahoana akia ry sambatra? Mba afaka ataoko eto amin'ny sorok'alao ve ny olana? Aa ka, tsy maninona mihitsy izany. Merci letsy a! Tena mahatsiaro sambatra be za eto antsoroky ny fetra. Toa tsy misy maha ory ahy zany. Tena olona tsotra raha i Fetra ka. Hitako efa torovana ery izy nefa mbola nekeny ihany ny fangatahako. No eto amin'ity sorokao ity mihitsy ry Fetra no tena tanjoko fa tsy dia hoe atoro loatra. Raikitra avokoa ity sambatra. Izay telo sisa izany no mbola mafy torimaso ka mihirihiry eto. Raha ny tena marina moa izany dia izahay sy ramose satria ny mpamily tsy afaka ny hatory mihitsy. XL Radio manolotra ora ho anao amin'ny sivy ora alina. Ary ohatran'ny mivily miankavanana anie izany fiara izany e! Dia somary mitifitra miankandrefana. Mitsofoka aty anatin'ity ala be ity mihitsy. Ary toa mijanona ny fiara. Fa misy inona ary? Amin'ny 11 ora alina izao. Hitako eto amin'ity telefaonina nisambatra ety an-tanako ety ity. Ary toa mivoaka any ivelany anie ramose izany e. Dia iny koa ilay mpamily fa mivoaka. Fa misy inona ary e? An? Ohatry ny tena kivy anie izy roa lahy izany e! Hum, misy inona ary? Fetra e! Ahoana tompoko? Tena simba ny fiara. Vaky avokoa ireo pneu roa. Ah? Ka noho izany dia voatery tsy maintsy tohizantsika dia tongotra ny lalana. Manomboka eto dia fohazy daholo ny ankizy rehetra rehetra fa tsy maintsy manainga izao dia izao tsika. Tsy ho tratrantsika ny fotoana vonjena any amin'ilay toerana raha mbola mijanona eto izao isika. Eh, ka tena maizina be anie ny andro ramose e! Na ny lalana aza ve ho hita amin'izao? Efa niomanako izany ry se a! Aza matahotra fa efa misy lampy nomaniko ho an'ny tsirairay mihitsy ao anaty sakosiko ao. Ary haingana se fa mandeha ny fotoana e! Ary aleo fohaziko ny ankizy fa mandehana mampidina ny entana ao amin'ny porte bagage rehetra rehetra se. Ok ary ramose a! Rankizy e! Rankizy e! Inona koa ary izany lety e! Fa ahoana no tena manapaka torimaso ohatr'izany fa misy inona e? Tsy lety e! Ny olona ve rangahy vao mbola matory le. Mifohaza daholo nareo fa maty ny fiara. Aa fa ahoana izany le? Fa fa naninona? Simba hoa ny fiara. Aa. Hanainga izao isika fa miomàna daholo. Samia mitondra ny entany ny tsirairay a. Tsy lety e! Tena manahirana koa rangahy zao a! Hita ho'ako. Dia tsy maintsy hoe handeha tongotra be zany k'inona e! Za zany kamo mihitsy chérie. Raha io. Efa any aminao avokoa ve ny entanao rehetra ry sambatra? Eny letsy a! Efa reto avokoa izy rehetra ka. Hay ve, tsara kosa izany ka. Ho hita ety ireto iny dia andao hanainga. Fetra, zakako ange letsy ireto e! Tsy maninona fa aleo entiko any e! Namako be moa sambatra o! Namany be hono za. Eny e! Namany marina tokoa satria Diary no tena iriny fony. Na dia efa hoe ataon'i Diary toy ny tsy misy dikany aza izy dia tsapako fa mbola tena tia azy fatratra Fetra. Saingy tsy sahy maneho izany satria efa lasan'i Njiva ny fon'i Diary. Ary toa tsy mamaly hoa sambatra e! Oay! Azafady letsy a! Ie, naman'i Labe za fa ahoana? Tiako be ny namako dia aiza ho entiko ity entanao ity? Elah koa o! Ity ary re a! Dia misaotra mialoha e! Njiva a! Ahoana akia? Tena reraka letsy za a! Mila tsy afindra intsony ny tongotro. Ka na za koa aza ange ity malala e! Tena reraka aho. Io letsy mba ho eto ireto entako ireto a! Tena tsy vitako intsony ka! Tena marina e! Aiaiaiaiaiaiai! Azafady kosa a! Ahoana kosa e? Tena tsy poinsa kosa izany e! Ny azy ity mila hanahirana anako. Mba eo moa letsy a! Tena tsy vitako izany ka! Aza mba atao lany kosa moa izahay e! Inona fotsiny no mampifankatia antsika raha izany? Efa hoe tsy poinsa hoa! Samia aloha misakira kely fa tena na za koa ary izany tena mila tapitra ny aiko kle! Eny ary koa! Ndry! Tena reraka mafy anie dia ary izany e! Mba mitaraina amintsika izy nefa dia valim-potana fotsiny no setriny. Aleo rangahy ho entiko iny entana iny ah! Tena mampalahelo ahy Diary. Marina fa nandorarora sy nanamavomavo ahy izy nefa tsy ataoko sakana tsy hanampiako azy izany e! Diary ah! Ahoana? Aleo ho entiko ity sakaosinao ity. Ity indray ilay mahantra velona ity. Na ny miresaka aminy ary toa tsy tsy mampazoto anà mihitsy. Efa hisintahana lavitra ve rangahy mbola manatona ihany? Efa haiko loatra hoe tsy tianao no miresaka amiko. Fa aza miresaka amiko ianao fa omeo ahy fotsiny ny entanao ho entiko. Hitako tena efa vizana loatra mantsy ianao ko. Aratry ny misy marina ihany anie izany tenin'ilay kisoa lahy izany e. Aleo rangahy omena entana ihany ity a. Ny lalana rahateo koa mbola lavitra. Ny andro vao mainka miha-maizina hatrany. Ity ary e! Tandremo amporako ity eo iny fa ordi lafo vidy be ny ao anatin'iny a! Miteny aho izay fa tonga dia manolo. Iny kosa iny fa efa mba somary mazava ny vodilanitra. Sady efa mba misy lalana malalaka sy milamina kokoa. Raha ny lalana efa nodiavina teo izay mantsy dia tena ratsy anaty hazo tanteraka. Ary toa mijanona anie ramose izany e! Fa misy inona indray ary ao aloha ao e? Eny tokoa an! Fa misy inona ao? Fa misy inona ao ramose a? Nitodika avy hatrany ramose. sady niaraka tamin'ilay baiko moana. Izany hoe milaza fa tokony hangina daholo ny tsirairay. Fa misy inona ary ao e? Tena nangina avokoa ny rehetra. Tsy ahitana teny na dia teny iraim-bava monja aza. Samia manjenitra daholo fa misy olona midakoka eo ambody hazo eo. Aza misy mihetsiketsika mihitsy re nareo na ray aiza. Tena tsy mazavazava io. Tena olona tokoa io marina. Jereo anie ity paoziny fa mampatahotra be e! Ny tarehiny ohatry ny hoe miketrona be izany. Ny volombavany lava be manarona ny sokany iny. Ny andro koa efa mazavazava dia hita tsara. Saingy izy tsy mahita anay satria izahay samy mipetraka ambany avokoa ka sarotra ho azy ny mahita anay. Dia inona no atao ramose a? Tena matahotra mafy aho marina. Milamina nareo aloha e. Andraso iandrasana ze lany teo ka. Aa! Tena alehako eny io ka! Olona ohatran'io ve no mba miseho mampihorohoro eto? Aleo hanaovako azy mihitsy fa tsy. Tsary sy Herinjiva a! Ka izany hoy izy ry ramose a! Dia miteny amin'i se aho izay, raha mbola misinitra eo se dia anileko tsy ho isan'ny mpianatra manao stage aty intsony e! Ka io ve no miseho hanakana ny lalantsika eo e! Aleo anaovako azy mihitsy fa. Hita ho'ako. Ndao rangaha le eny a! Tsy hitako izay olana. Tena tezitra be amin'i Njiva sy Diary ramose. Tena nahita ny ditran'i Njiva sy Diary ireto aho ka. Marina moa e. Efa ramose no miteny dia mbola sahany ihany no mamaly toy izany. Tena saika ratsy iny alina iny ry sambatra a! Tena marina raha tsy niorina hatramin'ny volon-dohako mihitsy. Na za koa aza anie e! Saika tsy voafindrako intsony ny tongotro taorian'ireny zava-niseho ireny. Aiza ve akiko? Nanjavona tsy hita hoe nankaiza na nankaiza vetivety teo ilay rangahy antitra be iny. Avy eo dia nandrivotra be tsy nijanona ny andro taoriana ilay nandehanany. Fa ny tena mahagaga ihany koa dia hoe olona antitra be ohatran'iny ve dia mandeha eny amin'ny toerana amin'ny andro efa mipotsaka alika tahaka ireny? Amin'io miaraka amin'ny akanjo rovitra sady efa matroka be. Ohatran'ny hoe akanjo efa nilona efa ela tany am-pasana izany. Fetra a! Dia mety inona daholo no dikan'izany rehetra izany? Za aloha ry sambatra tena mino fa Olona tsy manan-kialofana iny dia eny no mamonjy fatoriana. Toa ohatran'ny mampalahelo ihany mantsy raha ny fahitako azy teo. Raha marina ary izany tenenin'lah izany dia maninona izy no nanjavona vetivety teo tamin'iny ka? Ka mety hoe henony tsika dia lasa izy. Tsy mitombina izany letsy a! Tsy mitombina satria maninona ary izy no tonga dia tsy hita tampoka fotsiny izao? Satria mantsy raha ny tokony ho izy dia niala moramora izy dia nandeha nivily lalan-kafa ohatra. Marina ihany aloha izany voalazan-dry izany e! Nefa koa mety hoe noho izy efa zatra eo amin'io toerana io dia efa mahafantatra ny lalana rehetra sy ny zavatra rehetra tokony hizorana eo e! Tonga ihany isika rankizy a! Ka hanao fandaminana rehetra isika. Mialohan'ny hiakarako eny an-tanàna anefa dia tokony hilamina avokoa ny zavatra rehetra. Dia aty anaty ala be aty ve izany tsika ny hatory? Eny akia ry piso a! Tsy hitan-dry ve hoe mahatsara zavatra izany? Na izany kosa aza ve akia malala dia aty tsika ny hatory, tsy rariny kosa rangaha izao a! Aza manandry fa ao anaty tany tsika no matory e! Ka samia ary aloha mihinana izay nentiny daholo dia maraina indray nareo vao mahandro sakafo fa sahirana tsika dia tsisy fotoana andrahoana intsony. Ary hono ary Fetra? Nilaza ramose teo hoe andeha hamonjy tanàna? Fa misy tanàna izany aty akaiky aty e? Tsy haiko aloha e! Za ohatry ny tsy nahatazana tanàna mihitsy. Nefa misy izany matoa izy milaza an'izany e! Humm, mety hoe misy tokoa angaha? Ary andao hohaninay ianareo fa noana be. Nahoana e? Samia ary mamelatra ny tantiny amin'izay ny tsirairay. Dia rehefa vita izany dia samia mampirina ny entany daholo. Manaraka izany a! Tandremo sao misy mivoaka an'ity faritra misy anareo ity ny tsirairay a! Mba ataovy sérieux kosa ary Rams a! Aiza koa dia hoe tena tsy hivoaka hijerijery ny tanàna any izay e! Izay nge tsy hoe zazakely akory ka fehipehezina be ohatr'izany e! Rehefa avy mba mijerijery tanàna any izay dia mba miverina eto ihany rehefa eo fa tsy hoe hihitsoka any akory sanatria. He! Ka andramo ary dia ho hitan'lah zany hoe mandika lalàna zany ka. Zay koa zany rangaha. Aleo ny bandy hangina fa mahakamo be koa ny sermona anareo. Rehefa avy nanazava ny zavatra rehetra tokony hatao aty ramose dia lasa. Tsy hay aloha hoe ho aiza ny toerana alehany fa dia lasa izy e. Ny ankizy sasany kosa faly fa hoe hanomboka amin'izay izany ny tena revy. Hanomboka amin'izay izany ny tena hoe kilalao e. Fetra, andao hanala amin'izay fa efa vonona daholo ny ankizy ao. Tena ohatran'ny marary be ity ny lohako ka. Mandehana aloha. Tamy ihany aho avy eo raha toa ka misy fisavana. Tsy te hiaraka aminao indray ialahy a? Hum, mandehana fa tamy ihany aho avy eo e. Ok ary ko. Ary aiza ary Fetra toa tsy hitako eto amin'ny ankizy eto? Eny e, efa haiko fa anisan'ny olona tsy mba manatevin-daharana amin'ny zavatra tahaka itony raha i Fetra, noho izany, normal raha tsy ho hitako eto izy. Haiko mantsy izao fa revy indray no ambadik'izao fivoriana eto tahaka izao. Efa ao daholo ve ny ekipa e? Ary aleo rangahy tonga dia avoaka daholo le toaka rehetra ao amin'ny sakaosy ao ah. Dia eo samy mifidy izay hosotroiny daholo tsika rehetra. Maromaro ihany mantsy izy ireto ko. Ary hono hoa, mba lasa aiza ary Rafetra no toa tsy tazako e? Efa nantsoiko izy fa milaza ho avy eo avy eo ka. Hay! Dia ahoana? Tsy azoko koa ianao ka! Inona koa izao no tokony hitadiavan'i Lany iny? Tsy zaranao ary ve izy misitro be lany e! Sady mandany revy fotsiny koa rangaha! Ay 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 ay! Fa ahoana indray e? Tsy maintsy antsoina mankaty lery e! Hafa ny tany an-tanàna anaovana sarim-bavy fa aty tsy misy an'izany intsony e! Dia mieritreritra ny hanao inona anefa ireto ka? Sa ho forcer-na ilay zanak'olona hisotro sy hifoka? Humm. Tsy ho azonareo amin'izany raha i Fetra e. Reraka fotsiny eo nareo. Zay fa andeha hiantso azy aloha e! Njiva a! Inona e? Izay re tianao na hipetraka eto na za na Fetra. Inona ary ity chérie a? Aza manao an'izany aloha ianao. Aa zay e! Anao ny safidy. Tsy misy hiaraka hirevy amin'iny mihitsy koa eto. Mazava? Mety e! Dia nanao ahoana ny alina teo ry Sambatra a? Natory tsara ve? Natory tsara ihany letsy a! Eny fa na dia. Na dia ahoana ka? Na dia somary nangatsiaka aza. Izany? Ie. Nefa anie ny tantinao ohatry ny mba matevina ihany e! Eny fa tsy. Tsy nisy nanafana ve? Ie! Tena izay mihitsy. Aleo ary fa hafanako amin'izay ndry manomboka rahampitso e! Sa ahoana ka? Ianao koa dia mahita lazaina ery e! Mba vazivazy ny ahy iny akia a! Tandremo sao tezitra. Raha mba fantatrao mantsy ry Fetra fa mahafaly ahy izany mandre ny teninao izany. Saingy tsy mba tena izy izany fa zary vazivazy fotsiny. Tiako raha mba ianao no anilako eo foana dia afaka miaro ahy amin'ny hatsiaka sy ny tahotra. Nefa mbola mijanona ho fireharehana ihany fotsiny izany hatreto e. Mbola ny hiarovana akaiky sy manesoeso foana. Ary tena variana be anie ndry izany e! Sa nahatezitra anao ilay teniko teo ve? Oadray! Azafady letsy a! Lasa fotsiny ny saiko hoe oviana ihany ary no tapitra ity fotoana hatoriantsika aty anaty ala ity? Hay ve izay izany e! Aza aza atao mampiasa loha akia izany a! Vita foana io. Ny tokony saininao izao dia hoe hivoaka ho mpandresy sa ho resy? Marina tokoa aloha ny an'ilay e! Dia mba tsaroanao ve izany izaho rehefa tafita ianao sa tsipahanao amin'izay? Aiza koa e! Ratsy saina be ndry izany an! Angaha ny paoziko dia olona ratsy saina be mihitsy ka! Iza moa no mahalala ka! Aza manahy ny amin'izany ndry e! Anabaviko ve dia ho adinoko? Sanatria izany ka! Anabaviny hono. Ah. Alina ity ny andro. Manomboka efa mangina daholo ny tsirairay fa hiatrika torimaso. Andeha lavidavitra mantsy rahampitso ka sao ho rendrika am-pandehanana any ko. Andro fahaefatra amin'ny andro nolazain'i ramose fa handehanana hitsidika ilay toerana feno zavamaniry eto Madagasikara. Izany hoe tsy misy afa-tsy i Madagasikara irery ihany izany no manana an'ireo. Ohatry ny efa tsy andriko ery izay ahitana an'izany ka. Tapitra hatreo aloha ny amin'iny e. Fa mba ahoana kosa ny fitiavako an'i Diary? Toa miha-mitombo andro aman'alina ihany mantsy ny fitiavako azy. Eny e. Za koa no adalako. Olona efa manan-tompo no mbola ezahako sokirina ihany. Sady tsisy mandrakizay letsy izany Rafetra a. Ampionony ny fo. Zay mantsy isa azo lahy ataoko. Dia efa izay izany e. Ary aleo amin'izay aloha matory fa. Ary andraso hoe. Ohatry ny misy mijaitsaika anie any ivelan'ny tanty any izany e. Ie, tena tsy mandiso ahy mihitsy izao ny fandrenesako ka. Tena misy olona izany. Dia ary toa mijanona anefa. Dia raha olona dia mety hoe iza ka. An? Endraso fa raha olona tokoa izany dia tsy maintsy ho hitako hatreto amin'ity mazavazava kely ity. Hum. Oadray. Oadray marina. Tena olona manaloka fotsy be io amin'ny tantiny aiko io. Tena loza ity. Oadray. Ary lasa aiza vetivety teo e. Toa tsy hita hoe nankaiza na nankaiza. An? Tena manomboka matahotra anie za zany e. Marina e. Nanjavona hatramin'ny torimasoko mihitsy aza. Ary amin'ny firy aloha izany izao ora izao e? Ny raso velomiko moramora ity famantaranora ity. Soa ihany ity fa nisy témoin kely manazava afaka ahitana ny tarehimarika tsara. Hum, tena efa amin'ny 12 ora alina tapany izao. Ohatray. Hay ve ny ankizy efa tafahomana daholo e? Tena raiki-tory tato aho marina. Alina loatra koa moa vao natory ka. Normal be. Niampy an'iny zava-niseho iny. Dia ho lazaiko an'ireto ankizy ireto ary ve hoe nisy zavatra ohatrin'iny alina e? Aa, aleo rangahy tsy lazaina aloha. Sao mantsy hanakorontana an'izy ireo indray ka hanahirana eo. Aleo tenenina moramora fotsiny sambatra mba hitandrina tsara. Aleo hoe mba mody hazavaina ny aiko raha nahita an'iny zavatra iny e. Ary mba aiza ary izy e? Hay kosa izy iny ka. Haiko. Salut ialahy. Nanao ahoana ny alina? Milamina? Tsara ka. Sady tena natory tsara mihitsy. Hay tsara kosa akia izany ah. Ie, fa inona mahatonga an'lah manontany an'izany? Ohatran'ny tsy mba fanaon'lah mantsy izany ko. Aha, tsy misy inon'inona akory ka. Hay ve e. Dia ahoana lty e? Ohatran'ny tena matory maraina be ne lty e laisany izany e! Sao dia adinon'i Lara fa raha misy ny tokony olona hatory maraina dia za sy Diary fa tsy ialahy tsy kitay tsy vary maina io. Ohatran'ny lahy indray mantsy no tena ohatry ny miseho patron be eto amin'ny tanàna eto kle anona. Marina tokoa ny an'lah. Saingy mba androany fotsiny letsy iny ah. Ka tsy miraharaha izany aho e! Ny fantatro fotsiny dia tsy azon'lah atao intsony ny manindroa ohatrin'iny. Azon'lah izany e! Voaray letsy ah. Izay mihitsy koa fahendrena e! Aleo angamba miezaka ny tsy mamaly dia amin'izay tsy misy disadisa. Tsy misy dikany mantsy raha miezaka mamaly azy aho satria na ny solosaina ho ampiasaina amin'ity boky ity aza dia mbola aleo ihany. Ka noho izany dia mangina aloha izany no azo atao hatreto. Hariva indray ity ny andro marina. Inona indray no mety ho hitako eto? Na ny maso aza zary tsy mety hikipy intsony. Ary fa inona marina ary iny zavatra iny e? Sa ve ny masoko no mandroa efa vizaky ny ady-tsaina ka lasa mamorona fotsiny? Eh eh, tsy ho hita eo ihany ve izay tena marina e? Ary aleo hanantona ny ankizy etsy ambany etsy amin'izay fa efa manomboka mirehitra ny afom-panilo ao. Mino aho fa efa ao daholo koa ry zareo. Ny jiro koa reto efa mirehitra daholo. Dia ahoana Fetra? Ary taiza ialahy? Nampirehitra ny jiro rehetra tany anatin'ny tanty akia izaho. Hay tokoa moa anjaran'lah no nampirehitra ny jiro androany. Ie. Ary fa inona aloha no maresaka eto ambody afo eto e? Toa dia tena sondriana ery nareo izany. Angaha moa letsy dia misy hoe inona fa mba manala soritsoritsaina eto amin'ireto ankizy ireto a. Marina ihany aloha ny an-dry e. Fiainana efa ho lavo ity ka tsy aleo mba atao izay mahafalifaly e. Fa izay mahafalifaly amin'ny tsara ihany an! Maro be mantsy ny zavatra mety mahafalifaly kanefa ratsy avokoa ny ankamaroany. Fa sambatra aho. Ahoana letsy? Mba mahatsapa fiadanana ihany ve ndry aty? Fa maninona hoa ialahy no manontany an'izany ka? Ka ianao mantsy hitako milamin-tsaina be izany ko. Sa sireny sy tazy? Raha mba fantatrao mantsy fa ianao no mahasambatra ahy ry Fetra a! Saingy tsy hilaza an'izany aminao mihitsy aho. Fantatro mantsy fa efa mitady hanakaiky an'ahy ny fonao. Noho izany, endrasako eto izay fomba sy fotoana hanambaranao an'izany. Oadray! Fa toa maty ny jiron'ny aiko. Nefa efa nirehatra mihitsy izy teo. Eny tokoa hoa. Hitako efa nirehatra mihitsy izy teo. Io indray ilay alika lahy ity. Fa na inona ity mihitsy ary angaha no tsy nampirehatra an'io teo ah. Sa inona mihitsy no tena tadiavin'ny tena? Efa tena nampirehetiko mihitsy io teo. Tena marina anie izany ry zareo e. Aza mandainga eo rangaha. Aza mba gaga hoe fa maninona io no maty. Nareo mihitsy no ratsy vitana. Na za koa ary tena nahita an'io nirehatra mihitsy teo. Nefa toa maty vetivety teo ilay izy. Tena misy zavatra koboninareo sy kotrehanareo mihitsy ao matoa nareo mifampiaro ohatr'izao a! Aiza koa letsy e! Ka hita fa zany e! Inona fotsiny ary ny anton'izao a! Mbola misy hazavaina ihany e! Hum! Sa matotoa? Iza zany no namono ny jiro teo? Valio ao ah! Ka na zaza anie hoa lesy Ranjiva tena gaga e! Tsy miraharaha an'izany aho rangaha! Tena koa ve moa hilaza ny marina eo e! Hita ho ako. Mazava izao ny teti-dratsinareo fa saika hanafika ao amin'ny misy an'i Aiko nareo. Tena zany mihitsy akia Malala a! Sady ao daholo koa anie no misy ny volanay sy Njiva e! Sa ahoana lty? Mba hanatanterahanareo an'izany dia nosimbainareo tanteraka ny jiro, amin'izay maizina tanteraka ka tsy hifankahitana. Tena teti-dratsy mihitsy izao fa tena fantatro mihitsy e! Ratsy saina tsy. Diso hevitra anefa nareo. Efa niomana ny amin'izany letsy zay ah! Ary mbola misy koa ny henjana noho ny dangitra lty e! Ka zay indrindra manko. Tena marina mihitsy kay ny tenin'i Diary tamin'ny mbola tany amin'ny ville. Tsika ange tsy mandainga izany e! Hay bany tena tsy milamina ity. Fa hangalatra. Hum. Ohatra e. Fa ahoana kosa moa nareo no tonga dia manendrikendrika olona tsotra izao fotsiny? Fa inona indray mbola entin-dry hanazavana an'izany e? Aa. Porofo tsy marim-pototra izany anendrikendrehanareo anazy izany. Sa mahita anay tsy miteny dia manararaotra? Hum. Izao ary ny porofo a. Dia valio tsara a. Naninona ny jiro iny irery ihany no maty nefa jiro mitovy izao ihany? Dia hita ho ary ry malalako. Tena tsy nahateny sambatra. Izany hoe mino koa izany izy fa mitombina ny porofo voalazan'i Diary e. Tena hifampitady eto tsika sy elah androany ry le bado tsy valahary ty. Asio mihitsy fa ohatran'ny miseho milay tsy. Saika mba hi-comprendre an'lah ihany aho saingy miala tsiny fa ny vola be ako mihitsy no saika alain'lah. Ary tsy rarahako tsony na tsy hanampy anah tsony ary laly ty e! Tsy misy zavatra tsy voavidin'ny vola tsony eto amin'ny tany. Noho izany dia vidianay koa le ty ny naoty ah! Sira Azon'ny lahy mihitsy zany letsy e! ry bainina ah! Alamily lesy Ranjiva a! Tsisy milamina amin'ny lahy tsony eo lesy e! Tsy nieritreritra ny hangalatra mihitsy aho. Ekeko fa hoe tsy manana aho. Nefa tsy ho entiko hangalarana mihitsy lesy ny tsy fananako a! Ah aly ty e! Tsy misy mihaino an'lah tsony eo! Tsisy irarahiko izay lazain'lah tsony! Ary tonga dia tsy misy resaka fa zany ary tatazona e lah! Kay! Aoka moa izay ry reto a! Aza miady eo nareo! Alina anie ny andro e! Volako ve ny alain'lah? Maninona raha ny. Tsy hamaly an'lah letsy aho fa asio raha mbola hamely elah! Asio e! Fetra, eo fafako ny ratra eo amin'ny tarehanao dia avy eo za vao mandeha matory. Misaotra betsaka sambatra ah. Mana-namana tokoa aho manana anao. Eny letsy ah, ary ao fa tafiako lamba amin'izay ianao dia handeha hatory aho. Aza dia misahirana loatra moa e. Izay, izay efa tafandrimandry elah. Lasa sambatra. Tena naharary ilay teo iny ka. Naniry kintana mihitsy ny masoko fa ny mbola tena nahagaga ahy dia hoe potika tanteraka ilay jiro tao amin'ny aiko. Fa tsy vitan'izay hoe maty fotsiny. Hum. Toa rariny ihany raha namely anah ohatran'iny ilay riaka satria tena hita hoe nopotehana mihitsy ilay izy. Azoko natao ny namaly an'i Njiva teo, saingy hoe tsy ahitan-drariny izany e! Aleo mangina foana ihany. Mifohaza tao lahy! Mifohaza hoa lahy! Hum! Mandra-panisako telo a! Raha tsy mivoaka tao lahy dia ataoko maillot daholo ialahy sy ny tante sy ny enta-kelin'lahy rehetra! Hum! Aza manao Teny aza sangy e! ratsy eo lesy Ranjiva a! Raha izany no ataon'lahy dia miala tsiny aho fa tsy maintsy hiaro tena. Hum! Fa ialahy efa manao ratsy indray ve l'ty manao avo vava be ohatr'izany a! Hum! Tena ataoko mihinana mafa ny tanan'lahy elah androany. Fa inona indray nefa no antony hanakorontanan'lah vao maraina tahaka izao ka? Tokony za indray izany ny anontaniana. Moa tsy efa namono ahy elah tamin'ny alina? Dia izao elah handoro indray? Hum! Nataon'lah aiza i Aiko? Dia nataon'lah inona koa izy? An? Tena maizina amiko. Fa misy inona e? Mody fanina eo indray elah an! Sa rehefa tsy nanaiky ny habibian'lah sy ny filàn-dratsin'lah izy dia nafenin'lah? Aha! Fa nankaiza marina hoa i Aiko? Tsy asiana resaka lava intsony letsy izany ah! Nafenin'lah aiza izy an? Lety e! 48 heures ihany ny afaka omeko an'lah ry bainina. Dia averin'lah eto izy fa raha tsy izany kosa hum dia rehefa tsy tafaverin'lah eo izy tonga dia ataoko hum efa fatan'lah ny tiako holazaina. Hum dia nankaiza koa ary haiko? Hum tena misy zavatra tsy mazavazava amin'izao fanjavon'ny aiko izao ka. Tena mino aho fa misy ifandraisany amin'ilay jiro nisy namotika iny io. Tsy raharahako rangahy izay fandrahoana an'i Jivany a! Ny fomba itadiavana an'iny zanak'olona iny izao no tokony atao. Ary ohatran'ny zavatra mitady hifanandrify anie fantatro e! Hum! Mahakasika an'ilay zavatra fotsy be hitako teo amin'ny tantin'ny aiko iny. Tena mino aho fa misy ifandraisany izao e! Tena mila mailo a! Marina hono an! Tena iny mihitsy ny ao ambadik'izao fanjavonan'ny aiko izao. Sambatra aho. Misy zavatra lazaiko anao izay. Hoe ahoana ka? Manomboka eto dia tsy mila matory intsony isika. Fa misy zavatra fantatrao angaha ka? Ie. Misy tsy milamina eto amin'ity terrain ity ry Sambatra a. Misy zavatra hafahafa hitako izay mantsy. Fa zavatra inona izany? Dia maninona no izao ianao vao milaza an'izany ka? Ka mbola nieritreritra foana aho hoe namorona fotsiny ny masoko dia izay no nahatonga an'izany ka. Saingy izao vao tena sûr aho fa tena io zavatra hitako io mihitsy no aton'izao rehetra izao. Fa inona anefa io zavatra hitanao io ka? Izao e. Nisy zavatra fotsy be izay hitako teo amin'ny tandron'ny aiko, tao alohan'ilay nahapotika an'ilay jiro iny. Ahoana? Dia niseho ny fahapotehan'ilay jiro ny ampitson'iny. Izany? Aha. Ary avy eo indray dia nanjavona tsy hita i aiko. Izany hoe telo andro misesy izany ireo zavatra ireo no niseho. Loza ity marina. Aha. Aza tonga dia malaky matahotra ohatran'io ianao e. Fetra hoa. Mazava ho azy anie izany fa matotoa io hitanao io e. Tena matahotra mafy ary Fetra ka. Aza tonga dia malaky matahotra moa e. Ianao anie no mba antenako hanampy ahy amin'io e. Fantatrao tsara ny zavatra mety hanjo ahy raha sanatria ka tsy miverina intsony aiko. Ianao anie sisa no hany mba vavolombelona afaka mijoro eo anatrehan'ny ray aman-drenin'ny aiko raha sanatria ka hanadihady ahy izy e. Ah, mampalahelo kely ery Fetra. Hitako feno tahotra ihany koa nefa ny tavany. Fetra, Ahoana akia? aza matahotra fa tsy hamela anao irery izany aho raha mbola velon'aina ka. Dia tsy mitsahatra aho no miteny hoe misaotra betsaka e. Ie, dia ahoana ary no atao amin'izany? Izao a, manomboka rahampitso dia atomboka antsika ny fanaraha-maso. Fa ho an'ny androany aloha dia matory tsika satria hiatrika ekida mantsy rahampitso. Eny ary e. Hum. Natolotry ny XL Radio sy ny Biry iray lenta ary ny Fama ho anareo teo ary. Mistery mainty namoikaiza. Nandrenesanao ny feon'i. Zavona Rakoto, Jules. Niaraka tamin'i Aina Ravaka. Anja Rakotomalala. Vitsika Fanahy. Ary ny mpanoratra. Nandre feo sy nanatontosa, Antso Mikaias.